Ankafaliana ny arabako anao an-tokantrano amin'ity faha 29n'ny volana martsa 2018 ity izay andro fahatsiarovana manokana an'ireo mahery fo ny firenena izay nikomy tamin'ny 1947 ary koa alakamisy masina ihany koa. Mikasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika moa dia tsio-drivotra malefaka dia malefaka avy any atsimo atsinanana, izany hoe raha nikasika ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina dia Somary ahitana orana malefaka amin'iny Antalaha sy amin'iny faritra Analanjirofo iny. Andrahona kosa ny andro raha ho an'ny faritra Melaky sy Menabe. Ahitana sisan'oram-baratra amin'iny faritra Sofia iny. Maina tanteraka raha ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia hisy oram-baratra amin'iny faritra Sofia, Melaka sy Menabe. Ahitana orana malefaka hatrany raha ny ilany atsinanan'ny Nosy manontolo. Somary andrahona ny Ilany atsinanan'ny faritra afovoan-tany satria sy aty amin'ny faritra Sava. Maina ihany koa raha ho an'ny faritra sisa. Raha mikasika ny maripana voavinavina moa dia 14 no ambany indrindra Vakinankaratra, manodidina ny 14 ka hatramin'ny 16 raha ny faritra afovoan-tany ary 22 ka hatramin'ny 25 kosa ny morontsiraka rehetrarehetra. 35 degré celsius ny maripana ambony indrindra any Morondava, manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 raha ho an'ny faritra afovoan-tany, 30 kosa ka hatramin'ny 33 raha ho an'ny morontsiraka ambiny. Raha mikasa ho any amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara moa ianao dia any Johannesburg no somary ahitana, Johannesburg sy Nairobi no somary ahitana orana tandrifin-drahona, maina kosa ny andro raha ho an'ny Milan sy Paris ary Bangkok. Mikasika an'ireo toetry ny andro amin'ny nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia i Maurice sy Comores no ahitana orana tandrifin-drahona mety haran-kotroka fa ho maina tanteraka kosa raha i Seychelles sy La Réunion. Dia izay indray ary tompoko no azo atolotra anao raha tamin'ity anio ity dia mirary alakamisy masina ho anao sahady. Veloma tompoko.